Satria moa izany efa misy ny lamina napetraky ny ministera ny fiarovana ny fampiasana ny geste barrière rehetra, dia ho an'ny CEG Antanimena dia efa misy ireny fanasana tanana, dia misy ihany koa ny fanasana gel ho an'ny mpiadina, dia fizarana cache bouche ho an'zareo rehefa mandritra ny appel. Mahazo daholo ny rehetra rehetra satria isan'ny candidat ato mihitsy no natao isan'ny cache bouche dia mahazo tsirairay isaky ny candidat avy. Ny fitambarany satria izahay misy sous centre anankiroa, ny fitambaran'ny candidat ny CEG Antanimena dia eo amin'ny 2058 eo. Mitsinjara amina centre anankitelo izany izahay ato amin'ny CEG Antanimena, etsy amin'ny EPP Antanimena 3 dia atsy amin'ny SFX Antanimena. Tsy maintsy hoe hajaina iny izany satria iny moa izany no efa araka ny zavatra misy amin'izao dia tsy maintsy izay ny zavatra arahana dia efa nezahanay Manaja ny elanelana iray metatra ny kandida isaky ny salle avy. Mizotra tsara aloha ny hatreto fa misy ihany indraindray ny kandida ilay somary manadino convocation sy ny carte d'identité dia efa nandray fepetra manokana izahay ho an'ilay manadino convocation mba tsy hampifararetra anazy, mba tsy hampipaniaka anazy dia nomenay convocation vierge izy, efa misy ny duplicata-na convocation nomena anazy dia efa efa milamina izay.